Lasao XXL manolotra anao ny vavao sotro mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. Mba ho fafinarita ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny lavash keri ho finaritra ny tontolo andronao. VTI manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Patelma vous présente Ny vavao. Labelcom, Labelcom, la référence en impression numérique, manolotra anao ny vavao. Labelcom, la référence en impression numérique. Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao Ny fampalalam-baovao. professionnel du bâtiment ou particulier. Pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Ankatoko ny fifidianana filoam-pirenena fihodirana faharoa raha ny fanadidinana tao tamin'ity androany ity. Efa vonona avokoa ny anivon'ny fokotany amin'ny fanomanana indrindra ireo olom-pirenena anehon'ny safidina. Tsy misy miova ny lalàna sy ny fepetra arahina amin'ny fanatanterahana fifidianana fihodirana faharoa rampitso. Any amin'ny famoaham-bokatra kosa indray tsy azo ataon'ny kandida sy ny haino-manjery atao namoaka vokatra na ampaham-bokatra hafa ankoatran'izay avoakan'ny seni. Nandray fepetra isorohana amin'ny aitsy havanana mahakasika ny fisian'ny karapanondrom-pirenena na ny karapifidianana lazaina hoosika ny teo anivon'ny procureur de la république nanomboka omaly. Nigazana ireo milina fanontana sy ireo taratasy karapanondro eny anivon'ny trano-pirity-pirenena. Tazanao akapimasoala tamin'ity androany tolakandro ity ilay samby flahiny pavillon Panama izay voalaza fa mitady hampiakatra antsokosokan-dramena any amin'ny toerana. Raha ny vaovao ray farany efa nandray ny andraiky ny mitsanify azy ny ministry ny tontolo iainana. Saingy mampametratra mpanontaniana ny mpanara-baovao hoe iza ny ambadika ity sambo ity. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena ho tanterana ny herinandro ny 14 janoary 2024 ny fifidianana ny accord sur le Brexit izay ny fanambarana nataon'ny Theresa May omaly. Fanapa-kevitra izay nitsopahan'ny lehiben'ny mpanohitra ny antoko travailliste any an-toerana. Ny andinindreo arahanao afaka fotoana fohy. Salantra tompoko lasy tompoko vavy fotoana ny vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany anombotsika ny vaovao dia ankatoko ny fifidianana filoham-pirenena fihodirana faharoa ny fanadidinana natao tamin'ity androany ity efa vonona avokoa ny anivon'ny fokotany amin'ny fanomanana izay fifidianana izay indrindra ireo olom-pirenena anehon'ny safidiny. Henri Florio. Araka ny lalàna velona misy eto amin'ny tany sy ny firenena andro fahangina ara-pifidianana na ny silence électoral ny androany izay hita fa voazy amin'ny ankapobeny raha ny teto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Efa vonona avokoa ny rehetra amin'izao ray andro mialoha ny atrena ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa izao. Vonona anehon'ny safidiny tsirairay ary vonona hiaro izany safidiny izany. Efa vonona soma tsara dia eritseritra andeha maraina mihitsy tapiso mifokatra amin'ny fifidianana dia efa mitany adity. Tena vonona fa fotoana fotsiny hoe tsy possible hoe vao misokatra be na hoe mba atoandro fa tsy possible zany hoe vao misokatra ny fifidianana dia hoany efa zany sady miasa ohatr'izao. Le izy zany le mahafinaritra rehefa tsy manao vatomaty fotsiny fa izy zany le mandray andraikitra ny firenena fotsiny zay. Eo aloha miankinakina amin'le olana eo amin'ny samy tokotany tsirairay fa tokony izy le mandeha maraina ihany mba afakafaka lolo. Le mandray andraikitra ny firenena zava-dehibe hoe miankina amin'izy fidiny io fa demokrasia io. Raha ny eny anivon'ny fokotany anaovana fanadihadiana efa misy ny laminasa napetraka hiatrena ny andron'ny rapitso
isaky ny bureau ny fandatsaham-bato. Fanomana fifidiana eto amin'ny fokotany Ambohiboantiroka dia efa vonina ara-dalàna na ny membre bureau de vote na ny fitaovana rehetra efa vonina ara-dalàna. Fandaminay manokana zany miaingetra zay amin'ny 5 maraina tonga an'ireo fitaovan'ireo dia mandamina ny rehetrarehetra ominana fa ny fandaminana zany zay dia androany hariva dia efa mandamina ny isoloara sy ny efitra rehetrarehetra sy ny entomana rehetra ao fa ny rapitsy maraina zay miaraka amin'ny gendarmerie miaraka amin'reto mitonga ny fitaovana amin'ny 5 maraina dia amin'ny 9 maraina dia efa tonga dia manao ny préparation rehetrarehetra dia manomboka ny fifidianana be. Dia karatra taminay zao dia le efa olona tsiotsoy efa voasara be ny ankamaroany matériel bote dia tonga ara-dalàna. Ny fandehan rapitso zany dia efa vita milamina tsara daholo angamba na resaka fitaovana andaram-potoana mpimana rapitso zany dia io zany no itenenana an'le membre ny bureau de vote rehetra mba tonga maraina satria zany ny bureau tsy maintsy mivoha amin'ny 5 maraina dia mba amin'ny 4 zany dia mba tonga dia mba mikarakara ny rehetrarehetra dia zavatra tsy vita mindamindamina ny rehetrarehetra zany manao mise en place ny anina rehetrarehetra zany zay dia tonga ny amin'ny 5 zany dia mampisokatra ny bureau. Misy amin'ireo commune ihany koa no efa niomana sahady amin'ny olona izay mety iseho toy ny fahatapahan-jiro ampirindra ny fiatrehan'ny vahoaka ny fifidianana. Vonona ary anatanteraka ny fifidianana momba ny filoham-pirenena ary ny fandaminana eto dia efa voalamina hatramin'ely ary mino izay fa andeha tsara ny fifidianana eto amin'ny commune Anteroko. Ny fandaminana fampetrahana aloha moa dia efa ratsika amin'ana fa napetrapetraka daholo momba ny fametrahana ny délégué isaky ny bureau fokotany izay miisa eo amin'ny 920 ny totaliny zany hoe nisy bureau de vote eo amin'ny 370 zany dia efa voamana ary voapetrapetraka daholo indrindra ny mpanisa vato ao anatin'ny bureau vote-tsambato. Ny fomanana moa zany hoe raha vao misy anatiavana ka misy ny délestage dia efa samy manana torsa daholo ary efa nizaraka labozia enina avy ny bureau de vote tsirairay avy. Anatin'ny fahanginana ara-pifidianana izay hatrany androany tamin'ny 12 antoandro no tsy nahazo nisokotra intsony ireo toeram-pivarotana zava-pisotro mahamamo araka ny lalàna. Raha tsy aivana amin'ny 9 maraina no misokotra ny bureau fandatsaham-bato manerina andosy ho an'ny andro ny rapitso. Tsy misy miova ny lalàna sy ny fepetra arahina amin'ny fanantanterahana ny fifidianana fiodinana faharoa rampitso any amin'ny famoaham-bokatra kosa indray. Tsy azo ataon'ny kandida na ny haino anjery atao ny mamoaka mivokatra na ampaham-bokatra hafa ankoatran'izay avoakan'ny seny Fezorafaly. Ireo lalàna sy fepetra niatra tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany ihany no hiatra mandritra ny fandatsaham-bato rampitso na zany mikasika ny kara-pifidianana ho ampiasaina na ihany koa ny lisipitra mpifidy. Mialoha ny andatsahan'ny vato tsy maintsy amarinina fa nitondra kara-panondro na pasiport na fahazon-dalana amily ny mpifidy iray ankoatra ny kara-pifidianana. Tsy azo atao kosa ny manatanteraka sondage mikasika ny safidin'ny olom-pirenena ho ny folhevitra ny zeny. Tsy azo atao ny mamoaka ny vokatry ny fakakevitra na ny sondage d'opinion mandra-pivoaka ny vokatra vonjomaika izay avoakan'ny seny. Tsy azo atao ihany koa ny manao sondage na fakakevitra aorian'ny latsabato ataon'ny olona toy n'izay ny zavatra nisy nitranga tamin'ny fiodinana voalohany lasa teo. Tsy azo ny rehetra atao ihany koa no mamoaka voka-pifidianana avy amin'ny fitanana an-tsoratra hafa ivelan'izay avoakan'ny seny. Dia mazava ny voalazan'ny lalàna fa ny senia sy ny fitsarana avy momba lalam-pandroenana no manana fahefana sy zoa amoakan'izay voka-pifidianan'izay. Noho izany dia ametrahana hafatra ny kandidat tsirairay avy. Ianareo hainao manjery mba tsy amoaka voka-pifidianana raha tsy ny navoakan'ny avy eto anivon'ny seny ihany. Ary azonareo atao ny manao ny ataontsika hoe reportage mamoaka voka-pifidianana izay hita tany amin'ny bureau fandatsaham-bato nandehananareo fa tsy ho azo atao kosa ny amoaka voka-pifidianana nasionaly feny na ampahany nasionaly miainga avy amin'ny procès verbal na fitanana an-tsoratra izay avy any aminareo. Ho afainganana raha ny fanazavana hatrany ny fikirakirana ny voka-pifidianana sy ny famoahana ny foronana ary ny vokatra vonjomaika amin'ny tsy fiodinana faharoa dia.
aoriany hidady fandatsaham-bato manana 5 andro raha tsy haivina ny SRMV kirakirana ny vokatra izany hoe tsy maintsy ho tonga ny amin'ny seni ny 20 desambra varavatarany. Mialoha ny farany taona 2024 no vinavinainy ny vaomiera maleo tena misahana ny fifidianana amoana ny vokatra vonjimaiky. Fa ny ampitson'ny daty fandatsaham-bato no hiatrika avy hatrany ny fivoriana tsy ara-potoana ireo parlementaire eny Tsimbazaza sy Anosikely. Io no tapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra Omaly Fezora Rafaly Hatrany. Tapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra Omaly fa ny alakamisy izao no iroso amin'ny fivoriana tsy ara-potoana ny solombavam-bahoaka sy ny loholon'ny Madagasikara andinika sy andany lalàna miady amin'ny famotsimbola, famatsiana ny asa fampiroroana ary ny lalàna mifehy ny famindrana sy fanaromana ny arena azo tamin'ny tsirarany. Ireo lalàna roa ireo izay efa nahemitra hatrany tao anatin'ny fivoriana ny tanterahan'ireo parlementaire nandritra ny roa taona izao. Ny tsy falan'ireo lalàna ireo raha tsy haivina izay efa nambarany governemanta fa hanaratsy endrika ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ireo mpiara-miombona antoka avy any ivelany sy mpamatsy vola. Mikasika ny lalàna mifehy ny teti-bola-panjakana 2024 efa nolaniny ireo parlementaire kosa andrasana ny didy avoakan'ny governemanta izay tompon'ny teny farany mialoha ny farany ity taona ity. Ity no tanterahana Omaly ity ihany koa raha ny fantatra ny filan-kevitry ministra farany ho an'ny taona 2024 raha toa ka tsy misy ny amehana. Fanao mamifisina ny fepetra rehetra izay raisina amin'ny fiatrehana ny fifidianana eo anivon'ny fokontany 2020 eto Antananarivo renivohitra. Tokony voahaja tsara avokoa ny fotoana rehetra isokafana sy diny birao-pifidianana tsisy intsony ihany koa ny fizarana ny kara-pifidianana toy ny tamin'ny 7 Novambra lasa teo fanadina. Tsisy intsony ny fizarana kara-pifidianana eny amin'ny birao-pifidianana ny alarobia izao. Andro anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa. Trangy izay hita tamin'ny fihodinana voalohan'ny 7 Novambra lasa teo, manerana n'Antananarivo sy ny manodidina. Tokony ho voaja avokoa ny fotoana rehetra isokafana sy ekatoana ny birao-pifidianana isam-pokotany ary ny atongava ny fitaovana rehetra ampiasana amin'ny fifidianana. Tokony ampitomboana isa ireo mpitandro ny filaminana etsehina isaky ny birao-pifidianana. Ireo ny toromarika avy amin'ny prefektura n'Antananarivo taorian'ny fivorian'ireo filoham-pokotany 220 ary arahiny isam-pokotany ho fanarenana ny lesoka hita tamin'ny fifidianana fihodinana voalohany. Ankilany nanao fanambarana ny vondron'ny sendika malagasy miantso ny rehetra hiara isalahy ahafahana manantontosa ny fifidianana 7 Desambra izao ao anatin'ny filaminana. Fiantsoana amin'ny tompona andraikitra rehetra mandray anjara amin'izao fifidianana izao. Ao ny seni, ao ny ratsa mandraikany ny seni rehetra, ao ny gouvernemanta, ao ny mpiasa-panjakana rehetra Tsakanavaka, ao ny RCC, ary isika rehetra izao dia alao rehetrika ho arofanina tena izy amin'ny fijoroana, fiarovana filaminana, fa tsy hoe sanatria izany isika andray anjara amin'ny mety korontana manaraka eo. Ho an'ny fiarahamonim-pirenena hivitoerana safidy mahery ny 7 ireo mpanaramaso ahetsika amin'ny andron'ny fifidianana io izay hiparitaka amin'ny distrika maro manerana nosy. Atratra 7 na 7350 ny mpikambana amin'ny firaisamonim-pirenena sy ny olom-pirenena tsotra irosaka anaramaso ny fifidianana. Hiparitaka any amin'ireo birao-fifidianana miisa 770 ireo mpanaramaso ireo izay hita amin'ny distrika 430. Mariana fa ny fitoerana safidy dia anisan'ny mpanaramaso lehibe indrindra misy amin'izao fotoana hiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa izao. Raha tsy ahivana, ankoatran'ireo mpanaramaso ny fifidianana avy eto an-toerana, misy ihany koa ireo avy any ivelany, toy ny avy amin'ny SADC, ny vondriny Europeanina sy ny sisa. Izy ireo izay miara-misalaha amin'izay fanaramaso izay, ahazoana voka amin'ny fifidianana madio, mangarara rikeny rehetra. Manodidina izay fifidianana izay hatrany dia hanerika ny maraina sy ny hariva eto Antananarivo sy ny manodidina rapitso 7 Desambra fotoanan'ny fifidianana viveny navinaina ho 5 hatramin'ny 20 degré Celsius kosa ny maripana eto Analamanga fanadina. Vinavinainy ny sampana mpamantatra ny toetrandro ho 20 hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana eto Analamanga ny andro ny rapitso.
angatsika ny maraina ary mety hanerika tahaka izay ihany koa ny hariva. Ny toetry ny androntsika zany zao amin'ity fifidianana ity aloha zany dia tsy dia misy zavatra ina be loatra ny zavatra zombarangamba dia somary mafimafy kely ny fitsokan'ny rivotra indrindra ty amin'ny ilany atsinanany atitany tafiditra anatin'izay analamanga ny maraina izay zavatra izay zany aby somary ampidina ny marim-panantsika amin'ny ankapobeny. Ny voamaraina be zany mety misy herika satria andraona be ny andro amin'ny ilany atsinanany nosy iny dia mety arahana herika izay rehefa avy izy moa misava ihany. Dia ny orana zany ny orana oram-pahavaratra zany any amin'ny faritra iny Sofia iny Diana iny dia aty amin'ny atsimo andrefan'ny nosy aty izay izy amin'ny ankapobeny zany raha ho an'ny rampitso. Ankilany tsy ahihana ahakasika ny Madagasikara ny rivodoza Kenanga izay mizotra makaty amintsika. Misy ihany koa ny rivodoza miforona amin'izao fotoana izao ary araha-maso ny habeny sy ny lalana. Rapiso no vinavinaina azo anarana io rivodoza io. Ahihana ho mafy kosa ny tanjaky ny rivodoza amin'izao vanim-potoam-pahavaratra izao ho an'izay ahakasika ny Madagasikara raha ny fanazavana teo anivo ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Fatoen'ny raharambola Rajona tamin'ny alalan'ny fampitam-baovao no nanambaran'ny Bianco fa misy misantoka ny anarany. Tsy misy eo anivon'ny rafitra miady amin'ny kolikoly ny fikambanan'ny vondronan'ny mpiara-miasa amin'ny Bianco. Michel Arnarzon. Misy mamafi lainga sy manakorotana Saint-Baoka izay rafitiana ny fampitam-baovao navoaka ny birao mahaleotena miady amin'ny kolikoly omaly. Misy misantoka rano voalaza ny anaran'ny Bianco ary mamoaka tatitra momba ny raharambola Rajona. Fikambanana iray antsoina hoe vondron'ny mpiara-miasa amin'ny Bianco izay voalaza fa misantoka ny anarana izy ireo izay. Ireto farany izay namoaka votoatin'ny fanadihadiana momba ny raharambola Rajona izay santoka ihany koa. Nanamafy ny Bianco anatin'ity fampitam-baovao ity fa tsy misy olona ambony lalàna na iza na aviaiza na aviaiza. Hatreto mbola mitohy ny raharambola Rajona tsy mbola misy ny fanambarana ofisialy avy amin'ny Bianco. Raha ny zava-misy ankehitriny mazava fa maro amin'ireo voaroroy amin'ny raharaha kolikoly no mitady ny irika rehetra anafenana izany sy ampijanonana ny fanadihadiana. Fanandray fepetra isoroana ny ireo ahiatsy havanana makasika ny fisian'ny karapanondro pirenena sy ny karapifidianana izay lazana fa hoosika ny eo anivon'ny procureur de la République nanomboka omaly ningazana ireo milina fanontana sy ireo taratasy karapanondro eny anivon'ny trano printy pirenena. Fanantina. Manoloana ny resabe makasika ny fisiana karapanondro pirenena sy karapifidianana hoosika izay nametrahany kandida Marc Ravalomanana fitoriana. Teny anivo senisy ny filopisolo toerana Rivo Rakotovao ny andro nomaly. Nanao fidina ny fotony teny anivo ny fokotany izay nahazona fitarainana ny teo anivo ny procureur de la République nijery ny zava-nisy. Nisy ihany koa fandraisana fepetra nataon'izy ireo makasika ny trano priti-pirenena malagasy. Tamin'izany fidinanay teny trano priti national zany dia nahitana tokoa karapanondro mbola miasa maromaro tao amin'io trano priti io. Ka nataonay sely avy hatrany izy ireny na dia stoky azy ny fanazavandry zareo. Araka izany dia nataonay sely koa ny milina fanontana ireo karatr'ireo. Natao koa ny fidinana teny Fokotany voalaza mba hitsirihana raha mitombona na tsy mitombona ny vaovao voaray. Voarakitra tsoratra avokoa izy ireny tamin'ny fanatanterahana izany zavatra rehetra natao izany. Noraisiny izao fanapahan-kevitra izao satria ny ahiahy tsy havanana indrindra amin'izao vanim-potoana fifidianana izao. Koa mahazo mahatoky ny vahoaka malagasy fa tsy ho azo ampiasaina sy hanaovana osika ireo karapanondro pirenena natao sely ireo. Tahaka izany ihany koa ny karapanondro vaovao izay avy natota. Tanjona ny anatanterahana ny fifidianana madio sy mangarahara ary ekeny rehetra. Nambarany teo anivo ny fitsarana ihany koa fa natao izao hetsika izao ampitsahatra ny resabe sy ny fanerezana tsao manodidina ity resaka ity. Fa fotoanany tokavaritra indray isika izao aorianan'izay ny atatsika mahakasika ny raharaha samby filahina pavillon Panama fa eo ihany koa ny raharaha eny Ambobary Antanimena rehefa avy eo ary.
Appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, ça feed que numéro 1 Malagasy. Waouh, c'est vraiment la fête avec Blue Line. Vous voulez la télé de Blue Line pour les fêtes? Le décodeur est à 0 ariage avec toutes les chaînes. Vous êtes déjà client Blue Line TV? Réabonnez-vous maintenant et profitez de toutes les chaînes pendant les fêtes pour seulement 40 000 ariage. Et c'est pas fini. Si vous voulez aussi la connexion 4G illimitée, Blue Line vous offre la box 4G à 0 ariage. Alors profitez-en maintenant jusqu'au 15 janvier et vivez des fêtes inoubliables avec Blue Line. Net shkola izay indray no oronan-tsara rahantsika anioalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anizatsika ny vaovao kosa indray dia tazanao kapa masoala androany tolakandro ilay sambo filahin'ny pavillon Panama voalaza fa mitady hapiakatra antsokosokandramena any an-toerana raha ny vaovao voaray farany efa nandray ny andraikiny tandrivy azy ny ministerany tontolo iainana saingy mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao hoe izy nambadiky ity sambo ity rarysona iandry. Efa notaterina teo amin'ny fampahalalam-baovao hatramin'ny fiafaran'ny volana septambra lasa teo ny fisiana sambo mihantsona tsy lavitra morontsiraka atsinana Madagasikara iny. Izay iny ho mitady hanondrana antsokosoko bolabolana andramena. Sambo izay efa fantatra fa nanondrana antsokosoko bolabolana andramena teto Madagasikara tamin'ny volana janoary taona 2024. Saingy niovanarana fotsiny ihany. Raha ny loharanom-baovao azo efa tazana avy ao Kapa Masoala ity sambo ity tamin'ny tolakandro teo. Rehefa avy nivezivezy manodidina ny zone économique exclusive nandritra indray volana mahery teo ny eo. Mitantara ny zava-misy sy ny fipetrany noraisin'ny ministeran'ny tontolo iainana ny sekretera jeneraliny Ramiandriarivo Liva ary ny aina. Foana zany io sambo io dia zao efa manakaiky ny anao ny deuxième tour indray tsika ny resaka fifidianana dia io veriny io izy ary amin'izao fotoana izy tena efa atao anatin'ny faritra masin'i Madagasikara. Tsy teny aho hoe efa manamorona ny Kapa Masoala iny zany zao tsika miteny zao. Ny zavatra efa niraisina ny atao amin'ny ministera moa zany dia efa nisy foana ny mobilisation nataony atao aminay amin'ireo solotenan'ny ministeran'ny tontolo iainana ny avary ary ny ala any amin'ny faritra. Anatin'izany ny direction régionale ny Sava dia eo ihany koa ny direction régionale amin'ny Analanjirofo efa natao mobilisation zareo ary efa mobilisé ihany koa zareo amin'ireo cantonnement izay voakasika manokana amin'ireo faritra izay tena sensible be amin'ny fanondranana bois de rose. Ny ankoatran'izay ihany koa ao anatin'ny mobilisation koa dia efa netanina ihany koa reo izay mpitantana amin'ny valan-javaboary. Zany hoe ny zareo Madagascar National Park zany izay mitantana ny parc national Masoala amin'izao tsika miteny zao efa netanina ihany koa zareo mba samy hanamafy ny surveillance. Mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao ny fahasahiana seho an'ity sambo filahin'ny ity misy riry tsy mety miala manodidina Madagasikara. Tsy fantatra mazava ihany koa izay ao ambadiky ity fikasana hanondrana tsokosokony andramena eto amintsika ity. Ho an'ny mpanara-baovao hatrany misy tambajotra miaro ary olona ambony sy mahitahita ve ianteharan'ny tompon'ity sambo ity. Iza marina no tena manao ity fanondranana tsokosoko ny bolabolana andramena ity eto amintsika. Tsy ho tonga ho azy any amin'ny faritra iny ity sambo ity fa misy ny mpaniraka. Hisy trondro vaventy ho voasarinitra eo anivon'ny fitsarana ihany koa ve manoloan'ny tiraraha ity sa ireo mpibata sy mpitaona bolabolana andramena ihany no enjena. Izay ihany koa biankosiny samfinina
manoloana ny fisian'ny olona manan-karena tampoka eto amin'ny firenena no ity resaka fanondranana tsokisokony harem-pirenena ity raha ity tranga ankapy masaoly ity dia ina mafy ny averyndray ny harem-pirenena dia iza marina no tena tompona andraikitra amin'izany. Lafim-baovao hafa kosa indray dia sakana ny apipa ny fanondrenana tsy ara-dalàna manamorona ny lakan-dranon'Andriatany eny Ambobary Antanimena. Miandry ny commune Antananarivo renivohitra sy ny police de l'aménagement ny rehetra amin'ny fanalana ny efefanadinina Iona Saina. Taorin'ny fitaterana ny tranga fanondrenana tsy ara-dalàna eny amin'ny fokontany Ambobary Antanimena manamorona ny lakan-dranon'Andriatany. Nanambara ny tale jeneraly eo anivon'ny apipa fanosakanana ny fanondrenana. Mitady ny fomba rehetra ahafahana manohy izay anefa ny milaza ho tompon'ny tany raha ny fanazavana. Sakanana le olona zay manoronorona foana eny zay azo lazaina hoe tsy mahatsapa zay zavatra tokony atao. Tsy misy tsony loheny zao fa toy an'izay le olona no tady lalana any nefa hatramin'izao tsy mino afa tsy tokony andraikitra amin'ny lalana azy anoronoro-pony eny. Miantoko zay ary tena mikonfirme mihitsy fa tsy azo anorenana iny ary tsy hisy mihitsy zany na hoaiza na hoaiza. Miandry ny fandraisana andraikitra avy amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny police de l'aménagement raha ny fanazavana trany andray ny andraikitra tandrify azy ireo anala ny fefy sy ampiakatra ny raharaha amin'ny tingana manaraka noho ny trangana fandikan-dalàna. Fa manoloana ny tsy fampin'ny fampitaovana sy ny tsy fisian'ny tedi-bola eny anivon'ny fokontany nanolotra fitaovana ireo sefim-pokotany miisa avalo eny amin'ny commune Andoharano fotsiny Lola Bertin randria miaingo tamin'ity androany ity mampiona rakotorso. Tsy misy ny teti-bola manokana ho ampiasain'ny fokontany ka miteraka fahasahiranana goavana n'ireo sefim-pokotany amin'ny fanatanterahana ny asany. Mitaraina manoloana izany ny sefim-pokotany ao amin'ny fokontany Morarano firaisana commune Andoharano fotsy distrikana Tsimondrano Razafiny Mpanana Anselme. Tsy misy teti-bola mpanjakana na amin'ny ankapobeny ny budget général de l'État na ny budget commune ahafahana mampiodina fokotany. Tsy manana ressource manokana koa ny fokotany mba ahafahana mampitao ny fokotany. Izay no mampinainainanay amin'ny fangatahana fampitaovana etsiro. Manoloana izany fahasahiranany ankamaroan'ny sefim-pokotany amin'ny tsy fampiany fampitaovana izany nampanantena ny hanampy azy ireo ny loholona Randria Miaingo Bertin. Tonga ilay fotoana araka ny teny izay nataon'ny sénateur Bertin ho anareo commune Andoharano fotsy dia anareo fokotany valo moa zany no nresana marina moa hoe anareo solitena tonga eto dia rehetra fangatana nangatanareo reto hoe mba fampitaovana ahafahana mampiodina ny fokotany toy ny hoe taratasy ahafahana mikarakara ny commune fokotany chemise agrafeuse dia atolotra ampitiavana sy ampifaliana zany zavatra zany mba ahafahanareo miasa ara-dalàna ao anatin'ny fokotany izay hiadidianareo. Nakasitraka ity fihetsika ity ny sefim-pokotany nisitraka izany fanomezana izany. Zay any fokotany tokoa dia tsy manana vola entina manodina ny fokotany fa dia misy ray aman-dreny eto tanàna mahatsiaro mahita fahoren'ny fokotany dia isorana ny fanomezana dia samy teny tanàna. Ny fokotany no sehatra ifotony isian'ny fifandraisana eo amin'ny fokon'olona. Eny ihany koa no fototra tokony hametrahana ny fitsinjaram-pahefana ka isian'ny fampandrosoana maritra ny firenena. Fa sehatra ny fambolena kosa indray dia ampy ny rano ilaina amin'ny fambolena ny vary aloha sy ny voly avitra saingy manjaka ny alapotry. Eny anivon'ny commune Fenorivo tsy ampy kosa ankilan'izay ny tantsoroka avy amin'ny fanjakana raha ny fanazavana azo. Iona Saina. Commune tsy lavitra ny renivohitra ny commune Fenorivo. Toerana izay isan'ny miantoka ny famatsiana legioma ho an'Antananarivo renivohitra. Ampy ny rano tamin'ity taom-pambolena ity hoy ireo tantsaha. Tokony ho tsara ny vokatra na ho an'ny vary aloha na ho an'ireo voly legioma. Voalohany iny izao no voaketsakela ray volana dia tratran'le rano le maloto be mavomavo be iny fa tateo aoriana izy tsara aloha hatreto. Hatreto izao mahafinaritra be. Eo amin'ny janvier zay izao mampiakatra vary aloha foana. Raha varina tamin'ny herintaona mety ho tsara sa ho ratsy noho tamin'ny mety ho tsara izy aloha raha ohatra hoe tsisy rano vaky ihany zany natahorana. Raha noharina tamin'ny herintaona zany ny vary aloha tamin'ity dia azo lasaina hoe mba netinety ihany
nefa ny nasiny le avandra izy dia ohatrany lasa nisy fiatraikany ihany le avandra nahazo anazy. Olana raha ny fanazavana ny fisian'ny alabotry fa ihany koa ny tsy fisian'ny tantsorika avy amin'ny fanjakana ahafahana mampitombo ny vokatra. Tamin'ity zao voatabia ty tena ratsy be a fa voan'ny aretina dia nisy le avandra be tamin'iny tsy nandray vokatra mihitsy ny ponina tety zany tamin'ity tena vomafy be mihitsy. Fandripahalemana amin'le mpanao alabotry zany iny aloha tsy lozany iny mihitsy zany le fambolena fitanga mantsy mbody hoe makavilla zareo dia afatana anankitapo na fanakaiky sy ny toerana ambolentsika sy anao raha samy mamboly ohatry tsika sy anao so mamboly voatavo dia samy efa vokatra ireo voatavo ireo dia alainao tangosanao le rehefa tseny zany sa manginina dia tangosanao le voatavo dia atsipinao amin'le anao eo amin'le anao le voatavo dia ohatrany hoe anao ihany le voatavo zany izay ny tena fanaon'olona te atyakafetsina. Ny tsy fampin'ny fitaovana sy ny oeti-manana no tsy ahafahana mifehy izay alabotry izay raha ny fanazavana ny tompona andraikitra eo anivon'ny fokontany. Na eo amin'le resaka hoe fotoana fotsiny ara ohatra hoe ianao zany mba hoe andamina hoe anao fiambenana ny olona efa reraka amin'ny asany atsah dia tsy dia mavitrika loatra amin'izany ary efa nandramana mihitsy ny ary zany fa sainga tsy dia nahomby le izy aignana zany efa hita hoe enjana be dia tsy ava-manoatra mihitsy zany ny fokontany amin'le izy fa izay zao manana quartier mobile nefa quartier mobile koa zany mba mamelona ny tenany dia tsy mba misy hoe motivation zany avy any amin'ny ohatra hoe avy any amin'ny fitondrana na ohatra zany fa dia sa arakarak'izay zavatra misy fotsiny zany no atrehana. Ankoatra ny tsy fandripahalemana, olana sedraindray tantsaha eto amin'ny commune Fenorive ihany koa ny faratsian'ny lalana ahafahana mamoaka ireo vokatra. Tsy hita ny andraikitra raisin'ny mpitantana ny tanàna eto amin'ny commune Fenorive raha ny fanazavana hatrany. Tsy misy ny tamberina andraikitra amin'ireo abasiatra alohan'ny ponina. Aza nonoana manomboka rapitso amin'ny valora maraina ny fandarana manokana momba ny fifidianana izay avaranao eto amin'ny Cool TV. Dia izay mamarina ny vaovao amin'ny ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany. Soava tsara dolo tompoko. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Labelcom narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. La 4G by Telma vous a présenté Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles Jovena, source d'énergie. VTI, prêt à vous servir. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Lavage Kéré ho finaritra ny tontolo andronao. Lasso XXL Nanolotra ho anao teo ny vaovao. Mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star.